fanenjehana no mieloka hafa no tsy mbola ivoahandreo manamboninahitra sasany na azo famitsorakeloko nondrarabany sy FIGN. Mbola meloka no mieloka hafa izy ireo hoy ny fitsarana tampony androany. Ny tombo 50 indray ny 750 efa nahazo karatany tany Antsirabe. Mbola isy ny fizarana karatany hafa afaka ray volana. Faly mpamboly taorian'ny 10 taonany maro zao izy ireo vao tena tompony tanindrazana. Nisy nanapoaka grenade tetsy amin'ny station iray tetsy Tastaff Al tamin'ny Roa Orsa. Fipoahana fandrony hatramin'ny 13 Mey 2024 izany. Tsy nisy ny naratra mandeha kosa fanadihadiana. Ny fandaminan'ny commune momba ny resaka tsena sy parkina no olana ho ireo mpivarotra marobe teny an-toerana. Tonga soto anatin'ny fampalalam-baovao ny Cool FM sy ny Cool TV tomboky lasy tomboky vavy. Ampanajana no iara-bananao sy anasananao anaraka izany hatramin'ny farany. Ialana tsiny etỳ am-piandohana ny fahatarana noho ny fahatapahan'ny herinaratra indimy misesy tetỳ amin'ny faritra misy anay nanomboka tamin'ny valora tokony antombohan'ny fampalalam-baovao. Fampijaliana biby ho an'ny hafa, fitatiavam-bola kosa ho an'ny sasany, sady fialam-boly no filokana tsy mifidy sarangan'olona ny adina kola. Zava-misy rehefa faran'ny herinandro eny amin'ny bypass. Vola antapitrisany olona laovy ny fanadihadiana teny an-toerana. Isaky ny alahady enina taona izay mifampitaona etsy amin'ny kianjan'ny bypass ireo mpakafy ny adina kola. Iray etsy farafahakeliny ary mety mahatratra hatramin'ny 20 tapitrisa ariary ny loka. Mety ho voly io, mety ho fiara, mety ho trano, mety ho firavaka natany ihany koa. Dingana voalohany ny fampitoviana ny akola iady, akola efa vita tsapa. Misy masina fampitoviana ny akola, misy ny avosiva, rehefa akola mitovy zany dia afaka miady, arakarak'ilay olona mitondra akola mitovy reo dia size dia miady. Manomboka amin'ny roa zany no tena feno tsy omby indray ny arbitra indray arany tsy ampy. Dia mahatratra adiny arakaraky ny akoho zany fa raha tena izy zany lalana ny adiny akola zany adiny foana ny akoho ray. Aorian'izay harafitra ny volam-piadiana ilay hoe mitetika. Miloka avokoa ny tompona akoho, ny mpikarakara ny adina akoho hatramin'ny olon-tsotra sy ny fokon'olona mpanaraka adina akoho. Samy andrombona ny tompona akoho avokoa izy ireny avy eo. Ohatra miady 2 millions le akoho 2 millions zany ilany dia 2 millions ilany dia raikitra le ady. Miady le akoho. Dia avy eo resiny ray. Dia lasa n'le maresy le 4 millions. Fa iny 4 millions iny akan'ny tompo terrain 5% iny. 5% amin'le 2 millions zany no calculena an'iny fa tsy le 4 millions akory fa le 2 millions ilany akanan'le 5%. Dia vita iny. Dia lasany zany le vola moins 5% zay le vola 4 millions. Dia rehefa mizara amin'izay iny dia izay fokon'olona izay nanambatra vola taondray mbola akan'le tompona akoho 20% na 10% arakarak'izay fanarahany zareo mpinamana ekipa. Efa misy lalàna mifehy azy ny adina akoho amin'ireo faritra maro samihafa. Toy ny mpikatroka amin'ny moraingy sy ny ady totondry. Misy ny faritra tsy azo ivoahana, misy ny sazy azon'ny akoho, mety ho voasazy ihany koa ny tompona akoho. Lalàna ny adina akoho lahy zany ao anaty carré izao ohatra hoe mandray ao anatin'io carré io dia resy ny akoho. Dia raha ho avelan'io carré indray izy dia premier avertissement. Dia raha ohatra mandray akoho izy zany alohan'ny tosy dia premier avertissement izy. Dia raha ohatra hoe mahazo deuxième avertissement izy dia tsy mijoka akoho izy ao anatin'ny 10 minitra. Dia raha manerika na encouragé izy zany dia tsy mety mihitsy le izy fa lasa mahazo avertissement. Dia troisième avertissement moa ny akoho tsy maintsy resy. Roa tapitrisa ariary isaky ny alahady eo no azon'izy valo mirahalahy mpikarakara adina akoho eto amin'ny kianjan'ny bypass araka ny fanadihadiana natao teny. Amin'izao fotoana izao efa miomana amin'ny fiatrehana ny fiadiana ny amboaran'ny Madagasikara amin'ny adina akoho ny 13 aogositra izao ireo mpampiady akoho matianina eto amintsika. Ity sehatra ity izay efa mahazo vahana eto amintsika ankehitriny. Ireo tendakely sy ireo velitenany be manadala rehefa malemoka.
Eo amin'ny lafiny ara-politika kosa indray nivoaka androany ny lisitra ireo mpitsara kandida ho fidiana ho mpikambana ao amin'ny CES amin'ny endriny vaovao. Amin'ny alarobia maraina ho avy izao no tanterana ny fifidianana azy ireo ho an'ny ratsam-pitsarana ao amin'ny sokajy antsoina hoe de l'ordre judiciaire. Ahitana mpitsara 440 izany ka mpitsara grady voalohany 120 ary mpitsara grady fahatelo miisa telo. Ho an'ireo mpitsara sokajy antsoina hoe de l'ordre administratif ahitana mpitsara 520 ka mpitsara grady voalohany 5 amin'izy ireo, grady faha-4 miisa 7 ary mpitsara grady fahatelo miisa 3. Ho an'ireo mpitsara ao anatin'ny sokajy antsoina hoe de l'ordre financier kosa ahitana 7 izy ireo ka mpitsara grady voalohany 2, grady faha-4 5. Amin'ny alarobia ho avy izao no atao ny fifidianana azy ireo izay ho tanterahany fianakaviam-ben'ny mpitsara raha tsy hiivina dia niova ny firafitry ny CES ka solitena enina no fidian'ny mpitsara raha toka mpanao politika avy amin'ny nanosy ny tondrozotra ny 120 miampy solitena ny mpitantandraha ara-panjakana iray ary mpitsara grady voalohany no fidian'ny mpikambana ho filohany avy eo. Tsy mazoto intsony amin'ny fandraisana andraikitra manoloana ny fanoloana ireo mpikambana vaovao ao amin'ny fitsarana manokana misahana ny fifidianana ny SMM na ny sendika ny mpitsara eto Madagasikara. Manahy amin'ny mety sy ny korotana indray ireo mpikambana ao amin'ny SMM ka milaza fa tsy vahaolana ny fanoloana ireo mpitsara mpikambana ao amin'ny CES teo aloha. Fanadidiny Nalsosombiniana. Milaza ny tsy manaiky ny fanososena ny asiny sy ny fiandriana ny fitsarana ny SMM manoloana ny fanoloana ireo mpitsara mikambana tao amin'ny CES teo aloha. Efa tsy azo idivirana ihany koa hoy ny SMM ny fanapa-kevitra niraisin'ny CES teo aloha ka tsy vahaolana ny fametrahana izao CES vaovao izao. Ny mpitsara ao anatiny zany tsy maro anisa zany hoe tsy ho majoritaire mihitsy. Mety ho mpanao politika no betsaka ao dia tsy tompona andrakitra amin'izay zay rasanatrika aingany ka tsy hisy sahady ny lalàna fahintelo indray hilaza fa misy CES vaovao indray raha sanatrika misy zavatra eo na efa voahomanao zany lalàna zany fa miandra fandaniana azy fotsiny eny amin'ny assemblée indray dia ho akisaka indray fa tsy mety indray fa tonga saina indray tsika rehefa aveo sy ny mpanao lalàna rehetrarehetra na mpitondra fanjakana hoe rehefa tena nizoina tsy mety indray iny lalàna iny. Lasa fitsarana politika ny firafitry ny CES vaovao raha ny hevitry ny CAED manokana. Anton'izany, ny mpanao politika no mameno ny mpikambana, tsy mitovy hevitra amin'izany ny CAED araka ny sosikevitra nomena izy ireo ny volana meteo. Ny zavatra tonga dia tsapa ao anatin'ilay izy zany dia hoe betsaka kokoa ny mpanao politika noho ny mpitsara. Izy io moa zany raha ny tiana ho marina aloha zany dia hoe raha ho an'ny tao amin'ny CAED manokana zany dia tenenay fa tsy mitovy amin'ilay endrika ny voahan'ny CES amin'izao ny ilay toronkevitra nataon'ny CAED. Ny antony dia ity, ny CAED dia nitazona n'ilay CES teo aloha fanampiana assesseur anankivalo azafady avy amin'ny solotenan'ireo candidat zany hoe ny candidat 120 nasaina mifidy an'ilay izy raha nysosokevitra ity nefany dia ireo solotenan'ny mpanao soniny tondrozotra no ampidirinao anatin'ilay CES zany. Misy fihavahany be ilay izy ary ato anatin'ity ilay juge électoraux mandrafitra ny CES dia tena hoe mandray anjara tanteraka ao anatin'ny fanapahan-kevitra fa ny sosokevitra natolotry ny CAED tamin'izany fotoana izany kosa dia hoe mba hitsinjovana ny ratsam-pitsarana ny CES dia natao ho assesseur fangalà-kevitra mandray anjara amin'ny asa zany fa fangalà-kevitra kosa mandritra ny fandraisana fanapahan-kevitra ireo assesseur ireo. Tsy tokony voana amin'ny asa izay ampandraketina azy ny mpitsara vaovao ao amin'ny CES raha ny hevitra nomeny mpikambana ao amin'ny cellule de crise izay ahitana ireo nanao sy ny tondrozotra mba hisorohana amin'ny fifidianana tsy madio ary eken'ny rehetra. Io moa ny mahatsara zavatra ny tokony atao zay aloha ny teniko voalohany ka na ny teo no ajanon'ireo eo na misy fanendrena vaovao le olona ao anatiny ny tokony hanao zay zavatra tokony atao tena izy mba hahafahana manatanteraka ny fifidianana malalaka ary tsy misy osoka ary zay tena tiany vahoaka no olany eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Zay zany ny tanjona ka amiko dia zay olona manana an'izay saina zay no tokony ho tendrena atao anatin'io CES io.
Saivina fa andraikitry ny CES vaovao ny mamoaka ny lisitra ireo kandida vaovao amin'ny fifidianana filoha am-pirenena iantoka ny famoahana ny voka-pifidianana sy tsara ireo olana mety hitranga aoriana ny fifidianana. Fantatra fa efa manana solitena ny TGV sy ny UDRC eny amin'ny CES Sarampitso raha nanambarany tsy mahalara-pahamehana ny anendrena izany ny Ankolafy Ravalomanana. Miaramila Sandary misy manamboninahitra efatra nazo famitsorakeloka kanefa mbola voatazona ny amponjy ireto avy izy ireo Randrianjafy Raymond Fikisy Lidi Andria Mihoatra Jules Raoelina Jean Hernienne saika voaroroa tamin'ny raraha-panisy FIGN avokoa izy ireo manazava ny mpitsara siokolona avy eo amin'ny fitsarana tampony. Raha ny tokony ho izy zany dia vao mahazo famitsorakeloka ireo olona ireo dia avy hatrany dia mivoaka ny fonja na ny toerana izay hitazomana azy ireo. Kanefa misy antony anankiroa hafa koa nefa tsy ahafahany mivoaka an'izany fonja zany. Ny antony voalohany dia izao, raha toa ka misy raha hafa, raha misy dossier hafa zany mahavoatazona an'ireo olona ireo dia mahazo famitsorakeloka izy amin'ny dossier anankiray fa mbola voatazona izy amin'ny dossier hafa dia tsy mivoaka izy zany. Io zany moa le antsoina amin'ny teny frantsay hoe détenu pour autre cause, hoe DPAC. Ny pilina dia atao raha toa ka mahatsapa zany ny ministera fa hoe tsy ara-drariny na tsy amin'ny tokony ho izy ny didy izy mivoaka. Dia ny ministera ny fitsarana zany no mamebaiko an-taratasy mandeha aty amiko. Izaho zany zay procureur général eto amin'ny Cour suprême hanao fangatahana pourvoi na fandravana an'le didy mivoaka zany. Ka raha toa ka zay ny misy dia miantona ny fanantanterahana ny didy izay mivoaka. C'est le effet suspensif du pourvoi dans l'intérêt de la loi. Ka misy zany io pilina io amin'izao fotoana izao. Vaovao avy eny amin'ny polisy pirenena misy tsy fandriam-pahalemana eto andrenivohitra amin'izao fotoana izao. Nanaitra ny manodidina ny tsy azo tafy ny fipoahana iray lehibe teny an-toerana alina. Grenady fanafiany ny procura kely indrindra hoy ny loharanom-baovao iray avy amin'ny polisy pirenena. Mbola mandeha ny fanadihadiana ankehitriny ary kelikely ihany ny vaovao azo ny mpanao gazety momba izany fanadihadiana. Nisy fipoahana lehibe nitranga teny amin'ny station Total tsy azo tafy alina tamin'ny 2 ora latsaka fahefany. Niteraka fahasimbana teny amin'ny solaitra be mitondra dokavarotra sy ny tranombarotra manodidina izany araka ny zava-nisy teny an-toerana. Tsy nisy ny anana fohy na ny olana ratra araka ny zava-nisy teny an-toerana. Hatreto aloha araka ny loharanom-baovao avy amin'ny polisy pirenena heverina fa grenady mahery vaika io mipoaka io. Ho an'ny polisy pirenena vetsy amin'ny boriboritany fahatelo kosa mbola mandeha ny fanadihadiana ankehitriny amaritana ny tena marina momba izany. Efa fandrona izao no nisehoana tranga tahaka izao teny tsy azo tafo. Raha tsy hivina dia efa nipoahana grenady ny tobo dasantsy teny an-toerana ny 13 Mey 2024. Ny fandrify tamin'ny tsingeritaona ny 13 Mey ka natonga andrehitra hevitra fa misy ifandraisany amin'ny resaka politika ity raharaha ity. Ity indray niseho indray andro tao aoriana ny ilazan'ny SIC fa mihazona ny heviny izy ireo ka tsy maintsy miala ireo kandida telo sakana amin'ny filosoana amin'ny fifidianana. Mbola eo amin'izay lafy ny fandriam-pahaleman'izay hatrany ifamezivezen'ny karazana fifanankalozana ara-barotra ny faritry Behoririka ka miteraka fakam-panahy ho an'ireo jiolahy sy mpangalatra. Azo raisina ohatra amin'ireny ny zava-niseho tao amin'ny tranombarotra fifidianana fitaovana mandeha amin'ny herinaratra. Fanadihadiana Fabrice Tatatsiresy. Tsy nikitika na dia iray tamin'ny entana namidy ireo jiolahy nanafika ity tranombarotra ity fa avy hatrany dia ny vola no nitadiavana. Samy nirongo basy ary tsy nisy ny saritavy izy 10 lahy. Manazava ny mpiasa iray tao amin'ity toerana ity. Somary nanontany groupe aloha ny anankiray dia avy eo ny anankiray nanontany mpanao solaire kely complet dia ny ray nanontany ampli dia ny ray nanontany télé. Tonga dia avy hatrany nambanany amin'ny basy an'izay madamanay. Rehefa nambanany amin'ny basy dia nangovitra daholo izay rehetrarehetra. Le namako anankiray aloha no efa nidiridiry mibesaika hodifirina fa saika hanohatra anazy dia rehefa nidiridiry dia tonga dia natahotra dia niara-niditra niaraka taminahy. Aiza ozy izy zany carton misy mivola zany. Madamanay moa tonga dia mena seny hoe aiza mivola ozy izy dia tonga dia napotra madamanay le izy. Nisy ny caméra de surveillance tao amin'ity fivarotana ity saingy gaga ireo mpivarotra fa tsy tao intsony ny mémoire interne tamin'ny fotoana namerenana ny sary. Raha ny tsenan'ny Behoririka manokana dia ifamezivezen'ny olona maro na mpiantsena na mpivarotra. Niteraka iaho an'ireo tompontsena ihany zany indraindray
satria tsy misy anavahana ny olon-dratsy amin'ny olona tsy manatsiny. Ny zava-nisy tamin'ny taona 7 raha teo mbola mitambesatra ao an-tsain'izy ireo. Zavatra tsikatra aloha dia nanomboka tamin'ny 2009 hatramin'ny sin'ilay fandrobana reny dia lasa somary tainaina kely foana ihany izay mpivarotra. Na dia izany aza dia maro amin'izy ireo ihany no afa-po amin'ny fandaminana ny fandriampahalemana ao anatin'ny tsena. Ireo mpiantsena ihany koa dia saika milaza ho tsy mahita olana nefa samy miezaka ho mailo na dia izany aza. Raha ohatra na manokana aloha efa sendra ny zavatra tena nampatahotra sy nampiahiahy mihitsy ahy. Misy olona manaraka dia hoe avoay daholo ny volany. Itony toerany itony dia efa lasa ekinan'ny fiveloman'ny malagasy analy ny tato anatin'ny 5 taona farany ka mila fanamafisana eo amin'ny lafin'ny fandriampahalemana. Lafim-baovao afaka kosa indray ny savoritaka tao Anosy-Betseny io maraina io. Tseken'ny tanora mivondrona ao amin'ny TAM mpitantana ny parkina ny fanamboarana tsena miisa 370 tao anatin'ny parkina afaratra ny tsena Anosy-Be. Nisy ny fiona ny tadiavam-bahaolana niaraka tamin'ny filan-kevitry ny tanàna androany arivo fanadihadiny. Ho an'ireo mpivarotra sy mpitantana ny parkina ary ny mpibata entana ao Anosy-Betsena, fanambana ny asan'izy ireo ny fananganana fotodrafitrasa ao anatin'ny parkina ny tsena. Tsy ampifamezivezen'ny entana sy ny olona ireo parkina ao an-toerana ankehitriny. Embouteillage, ny accident, le parkina tery vavahady kely. Dia raha tômôbila misesika be dia be eo dia mety tsy mety ilay izy. Iady amin'io izay tsy avelana eo atao fotodrafitrasa io. Raha ohatra tsy andrairaikitra amin'ny PDS dia izay vahoaka iady amin'io satria tsy ara-dalàna ny fahitana an'io. Ho any inona zany zay? Ho any an-tany mopera? Tany mopera nefa tsekena mba eto amin'ny station maty voavidy ho an'ny dokera sy ny titulaire ray manontolo dia ahoana ary no alena ho any inona zany zay? Araka ny takelaka miranty eo amin'ny asa izay niatomboka ny farany herinandro lasa teo, fanapahan-kevitra avy amin'ny filan-kevitry ny tanàna ity fanamboarana fotodrafitrasa ity. Voasoratra mazava amin'ny takelaka io ihany koa fa fanohizana ny asa fananganana ny tsena Anosy-Be izao asa mandeha izao. Ireo tompony andraikitry ny parkina ireo anefa dia milaza fa tsy nahalala ary tsy nampahafantarina ny fisian'io asa io. Ho andreo eo anivon'ny filan-kevitry ny commune, tsy niresaka tsena no olana. Mila mampiditra vola amin'ny kitapom-bola ny fiadidinan'ny tanàna io parkina ao Anosy-Be io. Eo no manomboka ny fifampiresahana. Vao vita ny tsena Anosy-Be dia zareo ireo no teo. Efa ela ny commune ny fampiraraha hoe inona natao raha ianareo ny tantana an'ilay tsena tokony manome ohatrinona ny amin'ny commune izy zany raha ataoko hoe mahitsy ilay zavatra resahako zany. Tsy nisy maramahatry raisina mihitsy hatramin'izay ka hatramin'izao tsika miteny izao. Ireo mpiandraikitra ny parkina ireo izay nanambara mazava fa tsy mbola nandany andony vola tokony alohan'izy ireo amin'ny commune raha toka misy taratasy mazava tsara amin'izany. Fantatsay fa hoe tsy maintsy misy randomaty dia misy tokony retoromakany commune. Zay tena d'accord amin'izany ary fantarana ny tenena PDS mba hoe mba hosananay koa iny deva iny zay zany le fantarana rehefa tsy azo antsena ihany zay. Fa tsy hoe zany le izy hoe tsy andoha vola zany zay dia zay zany nanaovana anay ohatran'izao ve kosa. Hatreto milaza ny avy amin'ny filan-kevitry ny tanàna n'Antananarivo fa mbola tsy voafaritra izay ho tompon'ireo tsena ahorona ireo. Toy ny fiaraha-miasan'ny fanjakana sy ny tsy miankina rehetra dia hijanona ho an'ny commune ny fotodrafitrasa. Ny fanontaniana tsy nahazoana valiny raha toka fitohizana asa io nahoana no fikambanana hafa no manao izany fa tsy izay namatsy vola ny fananganana io tsena io teo aloha. Miisa 500 ireo poniny izay nanamainty milaly ny tanin'ny voanjo antsoina hoe Alexander tao Antanambao fokontany Antsirabe avaratra ankehitriny izy ireo vao tena tompon'ny tany tonga nanolotra ireo titre ny tany ireo tany an-toerana ny prime ministre Lefitra Ajo Andrianarivelo ny volana meteo dia efa nisy 100 ireo nahazo titre tamin'ity tany ity voatsinjara ho sombi-tany parcelle 2,700 ity tany kolon teo aloha ity ka ny fanapahan-kevitry ny prime ministre Lefitra ny volana May tamin'ny herintaona no nanombohan'ny eritreretany ny hanomezana ireo fokon'olona efa nanamainty milalany tany. Ireo asa ireo tsy maintsy ny masonina dia teo aza ny fahasairana ny sampandraharaha misahana ny fananatany. Faly izay ary fahafinaretana ho anay foana mba mitondra atao hoe tsiry pitiavana, tsiry mpanantenana ho antsika menakavy amin'izao fiainana sarotsarotra zao ka dia mahaleova mahalasana tompokoa engany eka ny tany izay ipetrahanareo amin'izao fotoana izao mba ho lova tsara ho an'ny taranaka faramadimy ka izay lova tsara izay mba ho atao lesona ho antsika tsirairay avy amin'ny fiainana fa raha tsy lova tsara no apetraka manahirana anerinany. Tato ato araka le lazaiko teo hoe tsy dia
mandroso mihemitra izay ny raharaha dia misy mitady anaka oatra ny hoe rehefa ho avadika tany zaraina amin'ny olona ihany izy io a dia misy manao voanjo ambony latabatra ka sao dia teraka tsy filaminana amintsika menakavy zay a no natonga azy ny hoe tsy maintsy nahafainganina ary raha sitrapon'Andriamanitra raha miresaka eo ny mpiara-miasa dia amin'ny afaka ray volana dia tokony mbola misy ohatr'izao ihany koa vita fa ezahanay alefa tsy kelikely ilay izy a satria raha alefa ndray miaraka dia manahirana sao misy amin'ilay tenin'ny vahiny hoe empiètement satria na mampiasa ny domaine any koa arany a fantatrareo fa vitsy ihany dia na fiara raha tsy hanananay a eo amin'ny fananantany ka mba azavainay aminareo asa fomba ahoana moa ny entina mandeha mijery mitsirika tany a mandeha tongotra ka izay koa no isan'ny ezaka tokony atao satria mahalafo a n'ilay sarany a sy ilay fitsirianany tany a eto Madagasikara. Mahakasika ny resabe ara-politika ankehitriny izay nahenona fa mikasany olony lehibe ny faritra rehetra izay ampangainy fa tsy manoana ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina dia nanteriny Praiministra lefitra misana ny fampandrosoana izay voatontonona amin'izany ihany koa fa tsy izany no lahara-pameana fa ny fanaovana ny fifidianana ara-dalàna sy maika araha itsika tahaka izao ny fanazavany. Fa ny fanoloana ny lehibe ny faritra zany amiko tsy dia izay aloha ngamba ny lahara-pameana amin'izao fotoana izao fa ny fanoloana an'ireo olona izay tsy nanara-dalàna. Izay foana no averimberinay hoe ny raha tiany lamina ny firenena dia atao ny fifidianana ao anatin'ny fanarahan-dalàna tanteraka dia lamina ho azy io fa tsy kitikitihana olona sy ny fiezahana mampiadana samy malagasy akory ny vahaolana atongavantsika ny fifidianana. Eo amin'ny lafiny fitaterana eto Andrenivohitra kosa indray hiakatra ho 500 ariary ny sarandalana eo amin'ny zotra mampitohy ny Ivato sy ny Renivohitra. Fiampiakarana izay hiatra manomboka ny 7 Aogositra izao. Tsy manda izany ny mpanjifa saingy mitaky kosa ny anarahan'ny mpitatitra ny lalàna. 5 kilometatra io no halaviran'ny lalana mampitohy an'Antananarivo sy Ivato. Araka ny fanazavana avy amin'ny kooperativa mpitaterana mampitohy io lalana io, ny taona 7 no nampiakatra sarandalana farany ny zotra D izay ahitana kooperativa 3. Tsy azo ialana ny fampiakarana ankehitriny ary efa manomboka mipetaka eny amin'ireo fiara tsirairay ny soratra fampahafantarana izany. Ho an'ireo mpandeha tsy mametraka olana izay fa misy kosa ny fepetra tokony arahina. Ny raha malala fa miakatra koa mpitaterana miakatra vita soratra. Normal izy raha miakatra vato fa tokony tsisy tsony le tapatapatana tonga dia avany vato ka tonga dia farany foana fa misy zany izy ireo verin-dalana matetika ramomena dia farany izy mitaky hoe fitaterana mba tsaratsara kokoa zany mba hifarana hatreo koa zany le tapa-dalana le manary an-dalana sy ny tariny. Mikasika ny fiverenana an-dalana izay mampikaikaika ny olona mpampiasa ny zotra D, ireo mpamily ihany koa dia mamela malalaka ireo mpandeha andray fepetra. Zaraina numéro ana motara ny amin'ny tomobile ny any anaty tomobile asiana numéro dia atsona amin'ny motara rehefa misy mihodina ny olona mihitsy zany miantso amin'ny motara. Misy fiara manodidina ny 20 isaky ny kooperativa miasa eo anivon'ny zotra D, saingy ny atsasak'izy ireo ihany no miasa isan'andro. Tsy tokony olana nefa na dia izany aza ny fodin'ny olona 10 isan'andro. Le filarambe zany miakiny amin'ny embouteillage koa zany tena mahatonga an'le hoe tobile taraiky any an-dalana dia lasa ohatry hoe taraiky andao zany tobile dia ny andro mariva ihany dia misy lasa tonga aty sony aty Vasakosova dia efa mihodina any bolibotra eny amin'ny Tanimalalaka, Vatobe dia izay mahatonga amin'ny filarambe aty Vasakosa. Mpandeha rehetra dia tokony mba andamina ny fotoanany mba hoe satria izay zany ny ao anatin'ny anina ny ao anatin'ny kooperativa fitatena kapobe ny ao anatin'ny cahier de transportnay fa mba fito kosa aloha mba farany kanefa matetika zany mbola misy any le bus miasa any hatramin'ny 7 alina ary zay tena azo porofona mihitsy zany fa misy bus miasa hatramin'ny 7 alina ny bus ny zotra D. Raha ny fampitahana nataon'ny filohan'ity kooperativa ity hatrany dia misy ireo zotra manodidina an'Antananarivo mitovy halaviran-dalana amin'ny zotra Ivato no manao sarandalana mihoatra ny 500 ariary.
Vaoparitra no anoizantsika ny fampahalalam-baovao. Mbola ao anatin'ny fiainona an'ireo 740 voasambotra tany Antsiranana ny fitsarana-mbara tonga voalohany any an-toerana amin'izao fotoana izao. Ireo tanora voasambotra ireo izay fantatra fa isan'ireo antsoina hoe foroche izay mampiororo ny mpiavy sy ny mpiala sasatra tany an-toerana. Efa voafeny filaminana ary andrasana ny valin'ny fitsarana azy ireo ny fanazavan'ny komandin'ny zandarmaria-pirenena any an-toerana tamin'ny antso atarby arahintsika toy izao. Ny vaovao zany eto Antsiranana ny azo ampitaina aloha hatreto manao ny ezaka zany ny mpitandro filaminana mametraka n'izay resaka filaminana zay na dia eo aza ireo tranga tsy fandriampahalemana vitsivitsy mitranga eto an-tanàna zany fa ny mahakasika an'iny forosy iny zany dia le 740 asosie ao anatin'le Togo zany dia atolotra ny fampanaovana androany hariva zany izy ireo no natolotra ny fampanaovana izay anavaka ny varotsy ny tsiparifary. Misy ny manana vesatra, misy ihany koa zany tafiditra ao anatin'le mpikambana. Kanefa le fikambanana moa zany dia association des malfaiteurs foana satria le association-n'izy ireo zany dia mitarika foana amin'ny fanaovana zavatra fandikan-dalàna. Manomboka amin'ny finanana katy dia fandraisandraisana zava-mahadomelona na ny fisotroana boisson alcoolique dia manafika amin'ny toerana amin'ny quartier zany amin'ny quartier manodidina. Izany hoe araky n'le tenenombenimbenimo zany hoe misy ny andian-jatovo miforona association andian-jatovo miforona isaky ny quartier zany eto Antsiranana eto. Ka tena mahery vaika am'ireo zany dia reo Togo reo ary reo zany no tena anisany mitondra tsy fandriampahalemana eto Antsiranana zany indrindra amin'ny axe zany raha iteny kely quartier eto Antsiranana zany amin'ny Tanambao Sud, Tanambao Nord, Tanambao Soafeno ary Tanambao Tsena. Reo zany tena manakorotana amin'ny toerana io zany reo Togo reo. Ary efa voaporofina ombenombeno moa rehefa misy ny alerte azonay fa mandositra miakandrefana foana zany ny reo zatovolahy reo rehefa raikitra fanenjena miaraka amin'ny mpitandro filaminana izany hoe monsieur replier any amin'ny toerana misy azy zany dia ny Tanambao 4 Mahatsara, quartier ny Tanambao 4 zany dia Mahatsara dia Grand Pavoy andrefana amin'ny ilany andrefan'ny tanànan'ny Antsiranana zany. Ny lafin'ny fizahantany kosa no anoizantsika ny fampahalalam-baovao. Raha tafiditra ao anatin'ny vanim-potoana ny fialan-tsasatra isika izao dia tsy anisan'ny toerana mahaliana ny fianakaviana malagasy ny valan-javaboary eto Madagasikara. Ireo toerana ahitana fialam-boly isan-karazany no tena mahasarika azy ireo. Fanatetiny Narindra Andrianomanana. Tsy mahasarika ny fianakaviana malagasy ny fitsidiana n'ireny valan-javaboary misy manerana ny nosy ireny, ohatra amin'izany ny Tsingy de Bemara na Andasibe. Tsy dia natsotra adiny roa ihany no mety ahasarika ny fianakaviana raha tafiditra amin'ny vanim-potoana ny fialan-tsasatra isika izao. Ny alafosany tsara no anisan'ny antony faharoa raha nambaran'ny tompona andraikitra. Kanstika izao amin'izao fotoana izao dia aleony miala vola manao vakansa ohatra hoe Majunga, Tamatavy hoe ohatran'izany satria any izy mahita ranomasina mila anao ranomasina fa mbola vitsy zany reo malagasy mipetraka eto an-toerana no mitsidika an'ilay miara protégé reny ohatra hoe Andasibe, ranomafana satria iny moa zany visiteny ino anatin'ny 2 andro 3 andro zany ohatra ho an'ireny le vahiny mpizahatany avy ivelany reny dia eo amin'ny 2 andro 3 andro eo ny anaovany an'ilay visiteny. Ka raha ny malagasy mipetraka eto an-toerana ohatra ny vitsy ihany ny anao an'izay satria mety mijery eo izy adiny 2 adiny 3 dia teo izy dia lasa izy mody dia aleo ny ary nefa any Majunga nefa na Tamatavy izy mety hoe mijanona herinandro ohatr'izany dia arakarak'ilay fahefana hoe ny volavokany eo aminy koa zany izy. Ho an'ny olon-tsotra dia ny toerana ahitana ny fialamboly izay ahafahana miditra tanteraka amin'ny fialan-tsasatra no tanjona. Sarika hoe mamonjy morontsiraka toy ny Majunga na Tamatavy rehefa manao vakansa matetika ny reny Tsingy na Andasibe lafo loatra ny fidirana na ny ofan'ny hotely ipetrahana any ary sarotra be misy mihitsy ary eto amintsika efa euro miasa fa amin'ireny ohatra ny Majunga na Tamatavy fandehanan'ny olona reny zany malalaka be ary matetika koa ny gasy zany efa tian'le mirevirevy ity
dia alohan'ny olona ny sady misy reviny misy tsakiny rehetrarehetra dia mampahazo aina anazy kokoa fa alezy kokoa izy amin'ireny zany. Mbola mijanona ho an'ny vahiny izany hatreto ny fahafana amin'ny valapatra amin'ny fitsidiana an'ireny valajavaboary misy manerana ny nosy ireny na dia maro malagasy aza no tsy mahafantatra akory ny antsiprian'ny arena raketin'izy ireny. Ny lafy ny fanatanjahantena kosa indray no amaranantsika ny fampahalalam-baovao. Afa-po tanteraka ny mpikarakara ny katrokady teo amin'ny taranja kickboxing ny faninana tetsy Akorondrano. Efa fiomanana amin'ny fiadiana ny ho tompon-daka maneran-tany atao an'ny Brezila ihany koa ny fananana toy ireny ho ny filohan'ny federasiona fanampanazavana. Totosany asabotsy teo avokoa tetsy amin'ny dôme Akorondrano ny fionana 12 tamin'ny fifanana kickboxing na Grand Défi de Madane entin'ny club kickboxing na Lion Force moa nanamariana ny fahatelo taona ny orenany. Fahombiazana hatrany amin'ny 70 isanjato ny azon'ny maître Gilbert sy Madame Vera anisan'ny mpiara-mientana amin'ity club ity satria navita samyreriny fikarakarana manontolo ny fifananana ry zareo sady nanome ireo amboara lehibe sy valopy ho an'ireo mpanao aiady ny atrika ny famaranana ihany koa. Faly dia faly moa ny tena ny mpikarakara satria tonga maro be ny olona ary hita mihitsy ny fahavinonana sy ny fitiavan'ilay olona ny kickboxing. No amafisiny Brian Andrianirina izay filohan'ny federasiona moa zany teo amin'ny fanokafana ity hetsika ity tamin'ny filazany fa ny 70 isanjaton'ireo mpilalao ao amin'ny ekipa pirenena malagasy sy amin'ny sokajy cadet junior dia saika avy ao amin'ny Lion Force avokoa. Lion Force avokoa ekipa tena matanjaka izy ary manana avenir lehibe dia lehibe ho an'ny firenena malagasy. Ezaka manaraka koa dia hoe préparation daholo zao zavatra atao rehetrarehetra zao fa andeha hanao championnat du monde any Brésil tsika amin'ny 27 septembre. Tena ekipa lehibe eto Madagasikara ty ekipa ty hoy izy. Anisany nanolotra ny amboarany araka taminy ihany koa moa ny Général Richard Ravalomanana tonga nanome voninahitra ny hetsika. Roa ny resy tamin'ny KO tamin'io sabotsy io tsy nanao aro losy fiarovana ranjo maina moa ireo mpikatroka noho ny fangatahany mpilalao. Eo amin'ny sokajy vehivavy nandresany miora avy amin'ny Scorpion irindra avy amina FKM. Fahendrena avy amina FKM kosa indray dia nandavo ny faratiana avy amin'ny 3FB ary alinina avy amin'ny FTBF kosa indray no nibatany fandresena rehefa nifanandrina tamin'ny mpilalao avy any Toliary ho an'ny latsaky ny 950 kilao. Teo amin'ny sokajy lehilahy kosa indray dia nibatany fandresena Itsiory avy amin'ny Sagesse rehefa nifampikatroka tamin'ny Ondo avy amin'ny Cobra. I José avy amin'ny Cospena kosa indray dia nandavo ny Erika avy amin'ny Lion Force. Ho an'ny latsaky ny 450 kilao kosa indray eo fatrika avy amin'ny Lion Force dia nandresy an'ny Irina avy amin'ny Cospena. Teo amin'ny latsaky ny 750 kilao dia resy ny Fazara Ali avy amin'ny GILS itojo avy amin'ny 3FB. I Navala kosa indray dia nandavo ny Setra avy amin'ny Cospena. I Jacob avy amin'ny Lion Force dia nibata ny fandresena rehefa nifampikatroka tamin'ny Adion avy amin'ny FTBF. Commando avy amin'ny Lion Force kosa indray dia nandresy an'ny Billy avy amin'ny GILS. Ho an'ny latsaky ny 80 kilao kosa dia nibata ny fandresena i Rasta avy amin'ny club RKC manoloana ny Jimmy avy amin'ny 3FB. I Voary kosa indray dia nibata coupe manoloana ny Jean Robert tamin'ny 3FB. I Judicael avy amin'ny Rosary dia nandavo ny Irlanto avy amin'ny MKC. Todsoa avy amin'ny Kosfa kosa indray dia nandavo ny Mbola avy amin'ny Cobra rehefa KO ty farany. Ary resy tamin'ny KO kosa indray injara avy amin'ny CKBF rehefa lavo ny Alain avy amin'ny Kosfa. Dia iny aiadiny ihany koa no entina mamarana ny fampahalalam-baovao isaorainao nanaraka ny hatramin'ny farany. Mbola misy hatrany Laratarby 034 07 888 02 ahafahanao mifanerasera amin'ny sampana fampahalalam-baovao. Metraka ny veloma ho amin'ny raha-pitsindray tompoko.